Ratsy fiaina. Tantara nosoratan'i Mandry Ainiaina. Holalaovin'i. Tahiana Nantenaina, Fiderana, Domiona Caroline, Safidy ary Naya. Nandray feo. Xavinor Randrianantenaina. Hum! Za kely aza hodian'ity adala ry Dolin a! Fa inona foana e? Sipan'ity mihitsy iny e! Mba aza mifanendrikendrika hoa ry Chantal a! Hita fa zany ko! Rehefa mba mipetraka le bandy dia mba mipetraha tsara! Fa ny fiheveran'ity anah zany dia tena vendrana mihitsy e! Iza no mahalala sao mba manambady olona vendrana ako? Andray! Matiko tena androany a! Verin'ity fa isa-mihelina an'ity angaha io ramaty a! Mbola rangitina ihany aho, rarahiko inona koa fa za nga no tsy hisaka vady eo foana. Ko raha tsy bandy adala ary ty ka hitsabaka amin'ity. Dia ty zany adala a! Sady zany koa ne le resaka e! Hitako tsara anie ty sy iny vehivavy iny teo e! Misarisary zory amin'ity ery izy, mandreraka. Izy zany fa tsy za a! Za aza efa niezaka nifitsaka tsara. N'inona koa fa tsy zaran'ity aza ve e! Ataovy tratraka aloha iny tava soavaly be iny fa tadidiko tsara iny a! Dia miteny aho izay ry Dolin! Aza ambanin'ny olona any ivelany any mihitsy ry Chantal no ampisehona ny toetran'alika a! Tsy fidiny ho an'i Dolin kely koa anie ny bogosy e! Hein! Ny any any amin'ity aho mantsy! Vitako! Ary tsy miraharaha na any ivelany na tsy any ivelany e! Na toetran'alika koa na toetram-bitro na toetran'akoho, tsy miraharaha fa rehefa tsy mahay mipetraka dia ampisehoako an'izany mihitsy, vadin'olona no tsy hahaiza-miaina. Dia miteny aho izay fa taritarisiko any imasom-bahoaka any ity a! Ka tsy maintsy faisiko ry ty a hipetraka tsara amin'ny sisa a! Ty mantsy tsy hiteny azy mora mba hipetraka mihitsy fa zaran'ity aza atao ohatrin'ireny. Aleo mihitsy za no handray an-tanana an'ity raharaha ty. Ataovy mahena hoe miady aman'olona any ty ry Chantal fa tonga dia ariako tsy isan'ny vadiko tsony dia manotena zay! Ataovy! Hein! Dia sady mbola sahy tena koa zany hisaraka amiko! Tena lehilahy tsy vanona mihitsy ty e! Ty efa manao ny hadalany ty any ivelany indray ve rangahy no mandrahona fisarahana letry e! Na vanona na tsy vanona dia zay e! Ka tsy miraharaha an'izany aho e! Ny fantatro dia mahazo amiko kialako rera mpanadala vadin'olona iny! Ataoko fantany tsara hoe iza izany Chantal izany! Ary aoka koa izay ilay tabataba fa mandreraka be e! Sh! Tsisy ilaminan'ny sainay mihitsy an! Ohatray hoa ry Lala! Ato an-tranonay anie izay no mifamaly ramatoa ty e! Inona koa moa no tokony olanao amin'izany? Ka mila ampatsahiviko an-dry koa nga fa hoe mbola ato koa no misy anà! Ary ny zanako kely aza ianaran-dry ilana vaniny andro aman'alina eto an! Jere, ny andro efa alina be, izy koa mila matory! Hum! Le ramatoa ty! Resaky mivady zao ny eto dia mangina ianao fa mbola tsy nisy nampiditra anao mihitsy ao! Tsy tonga dia miditra sens unique be eo! Mandehana koa ianao matory any ka! Aza manala vokony akory Chantal a! Ny reninareo ihany io ka! Tsy hitako hoe inona no tsy handehanan'ny mivadika ao an'efiny ao dia tapenan'ny vovo ny sofina rehefa tsy te haheno tabataba! Za ve tsy hifanazava amin'ny zavatra hitako nataonao tany ivelany tany e! Ka zavatra efa tany ivelany tany kosa ve no mbola hoentina miditra aty ihany e? Tokony rehefa tsy nivitaindry tany ivelany tany izany an, dia tsy tafiditra aty an-trano koa. Ka ianao indray izany no nampirisika ahy tonga dia hanao mpiady an-tsena an? Angaha moa ndry mila ampianarina an'izany intsony e? Efa tapi-pahaizana amin'izany anie ndry e! Mandehana ry mama matory amin'izay fa ianao indray koa no nampisy prolongation eto a! Ah Radola! Maraina izany fa. Hay ve lahy e! Nitsoaka maraina tao an-tanàna tao mihitsy ny tenanay fa ialahy angaha ahoana ry Hery a? Aiza! Fa nisy inona indray ry Bainina? Tsy farak'Ialahy ihany ve matoa manao an'izao e? Voatabataban-dRasantal tao indray izany nareo raha ny azoko tsara. Tslé, dia mbola imehezan'le ty ihany ve lesy? Aa, ka ny an'lisany kosa anie lty ohatry ny efa lasa mampime sisa e! Fa inona hoa zany ny fototr'ilay olana tao aloha e? An? Tena mba tantarao ny bandy rangaha. Lety e! Ry Suzanne lty no manao ny ataony dia za indray no voatapa-jambo a! Tch! Ah! Ikala Suzanne le taraiky taminareo iny ve? Eny hoa! Ah! Fa naninona aloha zany kaly e? Aa, ny sarisary zorana teny an-tsena teny omaly dia hay tena kobon'ny santalako. Kozy very ba. Eny hoa. Koa tsy tonga dia lakolosina niem be zany ianareo tao. Oy, saika tsy tafatory mihitsy aza omaly alina raha tsy nisy an-dRabofy niditra an-tsehatra-ko. Aiza? Izy sy Rabofy indray ny saika rafitra ady teo dia mody nisarahako. Dia iny aho no namonjy fandriana mangina amin'izay avy eo fa mbola variana nanabe fo tamin-dRabofy kalo. Ah! Fa angaha aloha zany dia nisy natory kosa aloha le tamin'i Suzanne no nahatezitra azy e! Raha Suzanne irery ve lesy dia tokony hila vaniny amin'ilay izy? Inona le tiany nataoko teo ah! Ataoko inona koa iny fa tsy tia an'iny aho e! Mba olon-kafa hay. Nen'i Chantal efa sarotam-piaro diso tafahoatra ko. Ny bandy koa moa bogosy rahateo ka atahorany ho lasan'ny olona e! Marina izany rangahy ry Bainina a! Za tsy faly amin'ny malahelo Malahelo an'ny havako any e Za tsy faly amin'ny malahelo Malahelo an'ny havako any e Sady mitomany a Oay aza Ary misy miantso anie izany e! Tena misy miantsoantso be kay ao ivelany eo izany. Aleo eto azanona kely eto am-baravarankely eto. Le hira koa mantsy mafy be dia tsy hay intsony hoe tena nisy an'izany sa ny sofiko no namorona. Rasera hoa! Hay kala kondra an'ity indray. Fa ahoana e? Midina mihitsy aloha ianao aty ka! Fa misy inona e? Midina hoa ianao aty! Fa inona indray e? Raha zavatra tsisy dikany aloha ny hampidinana anah any an-tokotany any ry Chantal a! Misy dikany dia misy dikany tokoa ka! Ka inona ary e? Fa zany hiran'i ty mandeha mafy be loatra zany ka! Tsisy hilaminanay ato ambany mihitsy fa mankarary andoha, amin'io mbola sady migodogodona ihany fa mandihy mihitsy ngamba. Odrii! Inona moa ny olana na mandihy aza? Ato an-tranoko anie aho e! Fa adinon'ity nga fa misy olona mipetraka koa anie ato ambany e! Manoatra noho ny olona notapohan'ireny vao nahazo radio ireny tony. Fa manana subwoofer ve aho ramatoa ty dia tsy ho atatatatako fa ho ataoko toy ny feona radio cassette e! Mialona fotsiny aho hoe dia vita. Hum! Iza koa ny hialona an'izay fatin-dradio an'i anona any e! Lohanay aza tsy mahazaka. Mba ampidino fotsiny izany tsy hisian'ny gidragidra fa nga nareo irery no eto an-tanàna eto e! Eisy! Aleoko miverina manao ny raharahako fa lany andro tamin'ity teto fotsiny aho. Rehefa tsy mahatanty dia batao ny trano e! Ho eto any amin'izay tsy henoina an'izany intsony. Rehefa tena isany no manakotaba amin'ny andro alina amin'izay mampiady anareo mianakavy any tsy mahalala hoe nareo irery koa anie ny ato an-tanàna ato e! Ny ahy aza mba andro atoandro. Toka fahavaloko taloha lasa namana mpanampy lasa Toka fahavaloko taloha. Mamy indray le tsy fanina latsaham-baratra iny marina. Za aloha tsy hitsangana hamoha an'iny mihitsy e. Aleo ny rainy no hiarina eo avy eo rehefa tsy mahita mitsangana eo. Santala! Fa ty ve marelona no mbola tsy mahay anana aty ivelany ato e? Fa io varavarana fa tsy. Mbola mitabataba ihany koa ilay alika maty io. Santala! Izay koa dia mody mamono sofina be ao ilay Razafy iny. Ary aleo andehanako ao mihitsy. Ha! Fa angaha koa ity Chantal dia tsy mba mieritreritra ny hamoha an'izany mihitsy e? Hum! Za indray angamba no andrasany eo eh! Sia. O Raneny a! O Raneny a! O Raneny a! Oadray! Hay ndry efa niarina tao ihany a! Ny heveriko dia ho avelan-dry hinoanoana fotsiny eo am-baravarana ao ara ny zanako. Ianao aza no akaiky varavarana amintsika eto tsy mahalala an'izay hitsangana hamoha azy akory. Oadray! Efa matory anie ary Chantal e! Ny tabataban'ny taboka io aza izao no nanaitra ahy fa ndry izao no mbola tsy matory. Mino aho fa mbola niandry azy ndry io e! Esia! Io koa ve dia atakaloko ny torimasoko e! Fa raha izao paozin-dry izao kosa anefa an, tsy hoe olona vy an! Shh! Mandehana voay any ny zanakao ramatoa ty fa tsy mahavita ah! Sao hifamaly aminy eo indray ah ka za indray no hahazo tsiny eo. Dia aleo. indray izy mba miara-matory amin'i Neny androany fa tsy miara-matory amin'i Mamo aho. Ah, ndray! Fa za nga ny vadiny io fa tsy ndry. Fa reniny! Raha tsy izay dia aleo hatory ao ivelany ao fa tsy ilaina alefalefa ao amiko ao io aho. Dia ze ataon-dry e! Aiza e! Mba voay rangah le bandy e! Mangatsiaka le olona e! Humm voaiko ny an zanako dia alefako ao amin-dry ao na faly ndry na tezitra fa ao ny fandrinany. Dia tsy mihetsika eo ianao izany fa ho aiza? Tsy miara matory amin'izany olona mamy velona izany aho a! Aiza e! Miala ndry fa aza tazomina ahy e! Tsisy io, tsisy io! Aleo faizina kely ao ivelany ao koa fa makaly koa izy sy ny taokany e! Tsy ianao mantsy no miaritra ny fofon-toaka mandra-maraina eo. Tena efa tsy fanajana mpiara-monina tsony kosa izao a! Andro efa amin'ny 11 alina ve nama? Mitabataba ny toaka lahy dia izay koa raha miraharaha ny vadiny sy ny reniny fa dia avelany hinoanoana tsy mampatory eo ilay adala lahy io. Aleo mihitsy hidinako ao aloha fa ry zareo angamba mahita tory amin'izany ka. Fa ny torimasoko kosa tsy ataoko sorona amin'ireo foana ka. Fa tsisy ambony mihitsy ve ao e? Dakako ihany ity varavarana ity a! Tsy mody tsy maheno mihitsy ity lahy Chantal a! Oea! Ody e! Ody ô! Mba avoay itony varavarana itony e! Ody ô! Oay! Misy feom-behivavy izany marina! Ary nitondra sipa nody koa izany ilay tsy valahara io! Matiko tena androany Dolin a! Hahahaha! Andeha indray angaha hamoha azy zato izy? Ka ho ataoko mahalala ny anarako mihitsy izany vehivavy izany e! Ô ry Chantal! Mba ampidiro faty any itony vadinareo itony fa maka renina tsisy atoriana a! Aza dia mody marenina mamono sofina ao nareo! Hay rasera kay izay! Saika ladala ity koa ve fa hanapaka ny lalan-drako e! Fa ty angaha mitapy? Ny vadinareo efa mandondona impiry tsy manapaka ny lalan-dra anareo, ko vao za dia hoe. Sady maheno ihany koa nge nareo fa mamono sofina fotsiny e! Ka inona koa nefa no idiran-dry amin'izany e! Izay tiako atao io fa vadiko io! Manelingelina ny torimasonay ry anona a! Nareo no tsy te hanana olana aminy na dia kotabaisiny eo foana aza tsy mba matory! Andro efa firy alina izao ka mbola henoina fotsiny eo ihany io. Aza mampme mihitsy ry Chantal a! Mody odianareo sy mama Marina ato a! Ary mikisakisaha amin'izay hidirako ao ao! Inona no ivandravandràna e? Lasa amin'izay miverina any amin'izay misy an-dry any fa tsy. Taitra angaha ny patron be? Ay lety e! Tena ohatry ny voa miratra dia marary izany lohako izany Chantal a! Ny hadalako angaha. Mba mitaraina koa ve le olona dia izany no ataonareo e! Mandehana ry ty any amin'ny toaka any mitaraina a! Izy no nakarary ny lohany ty vao maraina teo fa angaha za? Tony ramatoa tony koa rangaha tsy. Sady efa mifiry alina ny olona vao avelan'ity matory amin'ny fiandrasana an'ity sy mbola tabataban'ity mandrapatorin'ity teo dia mbola ty ihany indray ity matory maraina. Mahatsiravina. Zany koa ve dia hita helomana ry Chantal a! Ty nga mitapy? Fa mba hitondray vary amin'anana be sakay be any amin'izay ary aloha fa mba efa taitra le bandy e. Aiza no ahitako e! Sa ny fahitan'ity ihany nga mpivarotra vary amin'anana ka hoe mi-commande fotsiny dia tonga dia vonona? Mety! Fa nga tsy nahandro an'izany ianao e? Efa hitanareo ve rangahy le bandy hoe mamy be alina dia tsy mba karakarainareo ihany rehefa maraina? Efa herisetra kosa anie zany ry Chantal e! Aiza ny zo anay makafoka amin'izany an? Mandehana takio any amin'ny bar ry anona a! Vary sosoa efa faran'izay mangatsiaka ianao raha mbola hihinana fa vary maraina mantsy no nanaovana azy nefa nareo ty amin'ny 11 atoandro vao taitra. Tsy le dia tena tsy rariny kosa izao an! Zay dia tsy nofonosina mihitsy ve? Marina tsy ohatran'ireny vary nampidirina adiny firy tao anaty frigidaire ireny. Tena manao koa aloha nareo Chantal a! Rehefa tsy hihinana dia mijanona fa io aloha misy eo e! Za nga miteny hoe amin'ny firy vao mifohaza teo? Tony rangahy manao ohatran'io reny tsy vady ireny mihitsy le tena nanenina mihitsy aho marina e! Nanenina ny amin'inona? Nanenina nanambady ahy indray hoe? Nanenina mihitsy hoa za natory marainako. Maninona raha izay tian'ity tenenina no tonga dia tsorina e? Tsy dia efa hamaly ary Chantal fa aleo aloha pause kely androany a! Fa vonin'ny bandy aza ato tena efa mitady harary mihitsy nefa ny vary koa jereo ty hatsikana. Za rangaha tsy hihinana an'io a! Aleoko tonga dia miandry ny vary ataony indray izany rehefa efa atoandro be ihany ny andro. Mbola tsisy sakafo atoandro mitokona ary aho an! Aiza? Fa ahoana re? Ka mbola miandry vola any aminao ko! Angaha nisy vola nietsenana e! Oadray le ty! Fa naninona raha mifohazina ary Chantal a! Tsy efa impiry namoha an'ity tao moa ahy e! Ty azany heveriko f'efa maty mihitsy tsy maheno an'ireny. Za kely aza ery ho faty zany a! Ty no anangarako voalohany eo fa ataovy. Anangaro? Za nga matahotra? Aa, omeo aty aloha le vola etsy anako e! Rehefa lasa ndray an de manona gegenareo nareo roa ato. Ato andro be le andro. Oay le! Fa aiza ny vola tato am-paosiko tato ry Chantal hein? Vola inona ka? Tsy misangisangy amin'ity aho fa avoay zay a! Nanararaotra olona mamy tato indray tena dia nisavasava paosy a! Ty nga mitapy? Tsisy vola izany tao am-paosin'i Ty na kely aza e! Tsy hita an'ity izany fa nisava ity! Nisava fa tsy nahita e! Lany teny isan'ny tany amin'ny faty toaka tany daholo indray ngamba ny vola. Aiza koa e! An! Tena aleo mihitsy aloha hamerina mémoire kely fa tena ohatran'ny lany tany marina ilay vola ry mama a! Tsy manana afa-tsy tena 20 izay aho mantsy omaly. Hitan'ity izany? Ny toaka mantsy no ambony amin'ity. Oay le! Ohatry izay! Fa misy inona ry bainina no toa tonga aty an-tanàna tampoka mihitsy nareo a? Vonjeo mihitsy aloha lesy fa tena loza ity a! Fa misy inona e? Tonga rangahy dia kozio a! Tena lany tany am-piraviana omaly lety le vola a! Nitady vola hividianana kaly atandro taty Rabofy Chantal teo dia kay tena ritra ny paosintsika a! Ah! Zay aho vao tena tsy omby loza an'ity ry bainina. Zany koa ve lesy dia mbola mampime an'lah ihany lety e! Za rehefa nataon'i Chantal maivana tao mihitsy. Tsy mahazo miverina any ange lety za raha tsy mitondra vola e! Kozy e! Hum, en plus izay koa sady olona ravavany be ny an'lah iny ko. Hitako eto mihitsy. Tena rakoboko hoe tsy nisy vola tsony taty amiko dia tena vao taitra dia nitsaitsaika niala tao a! Za mbola nieritreritra hoe tena mbola nisy kay tena lany tamin'ny revy alina. Humm! Ka tsy vao maika zany lah ataon'i Chantal mahita raha vao mody aty raha tonga dia hoe nitsoaka toa zany fotsiny. Tena grave lty. Le rabôfy tsy hihinana koa anie no tena mampalahelo anahy e. Raha ze Chantal sy ny fimenomenony no tsy hangina eo foana. Zany ve ry bail? Ay, ka mila vola ve aloha zany lah zay le vonjy tadiavin'ny lah aty e? Mazava ho azy lesy e, inona moa no tokony alehako aty raha tsy izany ny olako e? Aa, tero ary e! Ty rangaha misy maizina iray aloha ty e! Ty dia ataovy mahampy an'lisany ihany aloha zany ko! Sira lesy bainina merci rangaha, efa hitany ity. Fa tairo mba apetrapetraho amin'izay aloha ilay ketrika manaraka fa efa tena maina indray tsika e! Sady tsy efa mangingina amin'izay koa ve iny vaky trano farany iny e? Hein? Humm, tsy taitra ialahy bainina a! Efa mipetrapetraka daholo izany. Efa tsy ho ela tsika dia hiditra amin'ny action indray fa calme fotsiny lah. Sur mihitsy lesy bainina. Zay aloha fa hiala kely aho fa avy aty aho vao manokana sakafo ny any an-tanàna e. Ok rangaha, zay dia calme fotsiny lah ry bainina a. Sur sur sur. Hum! Mba tena meky ny ataon'iny zanakareo iny mihitsy aho ka! Mba marina e! Aiza ka, vola sakafo indray ve nama no tsisy fa laniana amin'ny faty nataoko mampalaky ny andro hafatesana ary? Tsy nampianarina hahalala ny priorité koa ngamba ireny. Dia inona indray moa izany ilay tian-dry hatongavana ka? Hoe tsy nahay nitaiza azy aho? Tsisy niteny an'izany teo e! Ka tsy rarahako koa izany e! Tsy rarahiko izay eritreretin-dry any. Ny olako izao an! Dia za ty noana ty. Ohatry ny hoe enao rery zany koa le noana. Efa tsy aky-taraina intsony aloha zany amin'izao e! Mba manao karemy kely koa indraindray ramatoa a! Ah za kosa aloha tsy mahavita an'izany. Kodolin ary ty mbola tsy tonga hatramin'izao ko inona? Ny ahy koa aza ny kankana ko ato efa mba manao salegy mihitsy aza angamba zany sa hoe tsy haiko na glopopopy. Ha! Tena hitako ny hevitra ry Chantal a! Maninona aloha raha miakatra kely ao amin'ny Rasero tsika roa e? Maninona? Aninona ao? Mba mangataka an'izay mba azo hohaninao aloha ko! Noana anie! Na dia apango aza! azy. Dray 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 Raha i Chantal indray tsy ho azonao amin'izany aloha a! Tsy handihizan'i Kiala ratsy io aho raha hoe any aminazy indray no handeha hangataka! Zay ange le olanareo amin'ity mifamalimaly amin'ny tsisy dikany aman'olona ity e! Zao rehefa mba mila vonjy de. Tsy raharahako e! Tsy mahavita fa aleo aza maty noana eto. Nareo no mandehana raha tsy mahalala menatra! Tandremo fotsiny sao voafitran'olona ao vao tsy mahita ny lalana amidiny eo tsony a! Ody e! Ody ô! Ody akia ry sera! Ah, Neny Razafy marina! Salama akia! Salama! Fa misy inona? Tsy dia hoe misy n'inon'inona akory fa tsy izany hoa fa. Ah, teneno fa aza misalasala e! Haiko mantsy fa misy ilainao matoa ianao miakatra aty amiko aty ohatr'izao. Eny e, marina izany. Kanefa ilay izy sady mahamenatra ihany akia. Ah, ahoana re izany e? Ndry sy Chantal tsy dia mifankahazo rahateo koa ange hoe sa? Ny resaka hoe Chantal tsy misy idiranao mihitsy ka! Raha Chantal ve no manao ny ataony dia ianao indray no. Misaotra sahady akia. Ka inona ary za tatondianao e, lazao! Eny ary e, sao dia mba afaka ahavonjen-dry sakafo kely aloha ahy e! Hatramin'izao manko izay an, mbola tsy nihinana foana nefa toa lahy koa ity mbola tsy tonga ihany. Ry lanitra ô! Andro efa miroa tolakandro anie izao e! Eny e! Dia mba manao atsirambina akory Dolin izany an! Ny zakany ve dia eritreretiny ho zakanao? Ianao efa antitra ity! Ka izay anie no nahatonga ahy hila vonjy aty amin-dry e! Tena tsy zakako intsony ny hanoanana ay! Dia izay no nahatonga ahy niakatra aty ny farany. Midira mihitsy aloha ianao dia aleo omeko izay mbola misy ato e! Sao dia maninomaninona eo ko! Kay! Mba mijereva koa akia nareo lalana tsara ka! Shh! Ko raha ndry no mijery e! Oadray! Nareo efa mandona indray ve mbola may vava e! Sady tokotany midadasika be afaka andehanan-dry tsara io ve akia dia mbola aty aminà aty ihany ndry no misisika? Ze tiako aleha io fa tsy ndry mihitsy koa no tokony hibaiko ny tongotra e! Le kala miseho milay ty. Fa miseho milay amin'inona indray moa aho ka! Zara raha ny fandinihako toa tsy manino tsy maninona akory fa ndry angamba maty lolo dia mahita anah hoe milay an! Iza koa no maty lolo amin'izay ty e? Asa! Sady aleo koa handeha fa mbola be ny zavatra tokony hataoko ao an-tranoko ao e! Tsy handany lera amin'izay ndry eto mihitsy aho! Fa inona moa no nisekosekoan-dry nanome sakafo an'i mamanay an? Hay ka zay le olana! Zay ny hoe mampiseho milay anah! Fa vavy antitra ohatran'iny tokoa ve moa dia ho jereko fotsiny raha mitaraina noana e! Amin'io an, efa tonga mipopopopo am-baravarako tsy mahalala menatra intsony mihitsy. Fa heverin-dry fa tsy velona ingahy iny no ndry misekoseko manao an'izany ka! Hum, tsy mbola n'inona aloha izy tonga tao amiko tao iny ka tsy haiko mihitsy hoe velonareo ara-dalàna ve izy amin'izany sa ahoana? Tsy hoe tsy mahavelona azy ara-dalàna izay, fa ny vola mbola miandry ny fahatongavan'i Dolin. Koa raha ty hono ka torana na matin'ny hanoanana tao hono iny mandra-pahatongan'i Dolin ka! Raha tsy diso aho an! Ohatran'ny efa tamin'ny efatra tany mihitsy nge le Dolin vao tonga e! Ishi! Manomboka indray ve ny raharaha manga ry Chantal sy Rasera? Ny vadinareo ihany io ko! Mitady fifamaliana fotsiny izao nefa ny olona aza efa mba mipetraka tsara. Ka ianona tsinona miseho milay ka! Mediva hisy ho faty amin'izay hoa e! Ela loatra le vao mifankahita dia mifandramatra. Tsy mpamono olona aho akory an! Ny vadinareo nefa raha tsy nahady ihany. Raha bevoka angamba dia nanahaka ahy mihitsy ny zanaka io ka! Koa tsy zanaka tsy tiana ry anona ka atao hanahaka an'ity a! Ka zaza mbola tsy misy izany koa e! Ny ao an-tranonareo ry Dolahy nefa tobin'ny fifamaliana any ka dia mbola tonga nikaladala eo aty ivelany aty mihitsy fa tsy voatazona eo intsony izany a! Aiza koa e! Ny an'i Tony angamba vao miratra ny masony dia efa olona ifamaliana no tadiavina. Hitanao izany Chantal a! Hain'ny olona tsara izao ny toetranao. Inona no irarahiko an'izany e? Sady matoa koa io mifamaly amiko foana dia mitovy koa izany izay. Fa tsy sahala a! Iza koa no hitovy amin-dry? Ary aleo aho handeha e! Dia korontano indray ny torimasonay rahalina rehefa mihetsika amin'ny maharatsiana. Efa mitady hazatra mantsy ny farany le vao kitapo amin'ny fifamalianareo foana amin'ny alina ko. Zay koa le tsy vanona ity dia tsy mba miaro sy momba anay mihitsy. Ombako amin'inona moa ianao hein? Ny ataonao aza makaleo anah. Hay! Makaleo! Inona indray izao ny hevitr'izany hein? Ataoko leo atsara ity e! Mipetraha tsara ry Chantal a! Mbola hivadihako eo koa vao gaga fa aty mantsy ianao no mitady hanala vokona isak'izay mihetsika izao hein! Mandreraka. Ataovy! Hum! Za aza mba sakatsakanana kely ohatran'ireny tsony mihitsy ry mama amin'ny manaraka a! Mba malalà menatr'olona ry kalan'ny ty a! Nareo ty efa tena lany henatra mihitsy a! Ohatray, ka ahoana mihitsy moa no tokony hamelako an'iny amin'izao ka? Iny anie ilay nisarisary zoro be tamin'i Dolly indray andro iny ho'a e! Mbola averiko aminao ihany izany. Nisary zoro izany f'angaha hoe sipany e? Ha! Sady ho an-dry irery angaha no niterahako an'io zanako io e! Le vavy antitra tsy mahay mihaino ity. Efa velominay fotsiny ato ianao mbola izany ihany no nataonao. Ny zanako no mamelona ato f'angaha ianao e! Dia mipetraha tsara koa amin'ny manaraka fa tsy zanakao aho akory ka ho sakasakananao rehefa te hiady amin'olona a! Raha tsy ianao anie mety efa matiko teo iny ohatr'izay e! Ndry aza saika matin'ny toerana izy keliko. Fa mba aza maty kambo ohatran'io moa retsy a! Hum, mba mahita anie reto masoko reto e! Sady ny henatr'olona koa nanakanako an-dRitsanalabarabata-ny eny an-dalana e! Eny mihitsy any miaraka amin'ny mpiady an-tsena. Hum! Rarahiko inona koa moa ze ndry na hiady amin'iza na hiady amin'iza rehefa tsy miaraka amiko e! Na ho faty ihany koa aza tsy rarahako! Fa inona indray izao tabataba be ato izao e? Marina tsy na any amin'ny arabe aza ve tsy haheno an'izany hein? Ozy! Ary fa naninona koa ty tarehan'i Chantal? Sady toa raparapa be no mbola mangana ihany koa hein? Tratrako tany e! Tsy efa niteny an'ity fa ny aza tratrako moa iny sipa nisarisary zoro tamin'ity iny? Iza? I Suzanne ve? Asa! Mba tsy matiko tany aza ny an'ity fa za no tsapatsapaina. Raha tsy mbola noteren'i mama hody aloha aho raha tsy tapitra tany ny aina iny a! Tandremo ihany ry Chantal a! Ka zany e! Ianao aza mantsy toa voa mafy ihany raha ny paozinao izao. Raha mba ny ainao moa no tapitra tany tsy voa mafy tany ianao dia vao mainka no lasa ny ambongadiny. Matiko ty androany. Mba ihany, mba ihany a! Matiko ty! Mandreraka. Rasera marina. Hay ve Dolin e! Noheverinao fa lery angaha? Lery iza koa e? Iza no mahitako? Fa avy aiza aloha tsika izany e? Ary andeha ho aiza? Avy niantsena re dia andeha hody e! Hay ve lalana iraisana ihany e! Ary ny eo aty ary aloha fa metiko ny arin-dry e! Tsy hanahirana ny vadinareo ve izany ry Dolin raha sendra hitany a! Avelao any mihitsy aloha ilay resaka Chantal e! Tsika roa aloha izao ny eto. Ka iny vadinareo iny ohatry ny misy krizim-panambadiana izany ko! Avelao any hoa aloha ilay resaka Chantal. Ka tsy maintsy ho hitany eo foana anie tsika hiara-hiditra ny vavahady eo e! Tsy te hanana olana aho ka! Olona efa ratsiana ady be iny. Tsy aleo ve aloha ary tsika mba hiaraka kely hiaraka hanala hetaheta aloha e an! Manahirana be hoa zany ry Dolin a! Tsy hampitombo ny sujet iadivan'i Chantal amiko mihitsy aho fa ok sy ok ok. Rasera koa zany! Ndry anie ka mahafatifaty be anah e! Tena tiako kely mihitsy ange ndry e! Raha tsy mbola nisy ary Chantal a! Tena tonga dia nampiakariko vady mihitsy ndry. Aza manao izay manapaka ny tsinaiko ry Dolin a! Mbô kôzy ange zany e! Tena tiako anie hoa ndry e! Sady raha mba ndry zao no miaraka amiko a! Tena mety voky tambitamby mihitsy aho fa tsy tabataba lava ohatran'ny ao amin'ny Santal ao. Zany an! Eny hoa. Ô Rasera, mivoaha tao mihitsy aloha ianao. Fa hatramin'ny oviana indray no manafika aty an-trano aty mihitsy e? Mila miresaka tsika sy ndry. Hum, hiresaka sa hila ady e? Sao mba manaizana ihany ary nareo tony e? Tsy mianiany amin'ny anona a! Vao a! Ka inona ary e? Mipetraha tsara, dia miteny aho izay. Tandremo tsy mivadiko ny tsy hahaizana mihaino eo fa potehako a! Sao dia efa lasa adala ary ty ramatoa ty? Tsy efa mipetraka tsara ato an-tranoko angaha za io no tafihanao io? Ary tsy hahaizako miaina ahoana indray koa moa ny vadinareo e! Sao dia veriny ianona fa tsy hitako ary teny isan'ny niara-niditra amin'ny vavahady teo ireny ka! Ouff! Hay ve e! Vavahady iraisana io ka inona moa ny olana raha miara-tafiditra eo izay? Tsy tiako ry ty ah! Ahoana mihitsy moa ny vadiko no tokony hifanarakaraka amin'ny anona an? Dia ny vadinareo izany tenenina hoe rehefa mahita mivoaka na miditra amin'ny vavahady ah! Dia aza miditra na mivoaka mihitsy aloha, amin'izay tsy atahorana hifanarakaraka izay. Mipetraha tsara fotsiny e! Sao dia mieritreritra haka ny ahy eo? Efa lasako iny raha neritreretiko alaina e! Ataoko inona koa izay iny? Ary mandehana amin'izay midina any fa manelingelina e! Or Dolin a! Dolin oa! Dolin oa! Mifohaza ty teo oa! Lety! Fa inona indray ary ty manimba ny fiadanan'olona ty ry Chantal a? Zaza mody hodian'ity matory eo koa fiadanana fiadanana inona? Vao maraina f'efa hita fa manimba fiadanan'olona ko mbola. Ka tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy koa e! Sao ary ianao mieritreritra. Hum, hay moa izany izy io. Ka inona indray ary le anakorontananao ahy tsisy hatoriako atoandro mihitsy e? Hum? Fa ahoana mihitsy moa ireny fikan'ity tanikeo ireny ka, hein? Fikako inona indray izany e? Hein? Rehefa tsy mahazo aina fotsiny ry Santal raha tsy mila ahy dia mitenena. Fa reny ity manaraka an-dRasery reny ka, hein? Kojy, niditra amin'ny vavahady izy dia mba niditra koa aho fa tanàna iray ihany no misy antsika ko, anaty tamboho iray ihany, ko maninona? Dia ho sahan'ity ve nefa ny andahy fa tsy efa hatrany amin'ny arabe tany izao tiany nanarakaraka an'iny? Oof, inona moa ny olana? Olom-pantatra ange ireny e! Dia lalana iraisana. Dia ny resaka nataonao taminy ka! Maninona moa kiala ny sahy niteny tamiko fa efa lasany hono ny anona raha neritreretin'i Alain? Ka tsy ianao indray koa ve nefa zao no mandrangitra azy tamin'izany tany ka aiza no tsy hitenenany an'izany? Tsy hiteny an'izany fahatany mihitsy izy ka. Dia efa mampitandrina an'ity indray aho izay a! Potehako io fa dia efa ataovy a! Raha tsy ity indray no potika sahala amin'ilay niady tamin'i Suzanne a! Dia izany dia mampiomehy an'ity fa tsy mba mampalahelo an'ity mihitsy aho a! Ka nenareo anie le fitiavanareo ahy diso tafahoatra loatra e! Olona mipetraka tsara any amzay misy azy zao korontanina daholo! Jereo anie Suzanne raha mba nahitako ratra na dia iray akory aza ny ampitson'ny nidivanareo e! Nenao nefa ny olatra aza mbola reo. Fa hay mijery an'iny tany indray zany ty! Maty mihitsy ty angamba! Mbay! Mbay hoa! Mandreraka! Rasera, zay dia mody tsy mahita mihitsy a! Tsy izany fa tsy te hifanasa vangy amin'ny vadinareo amin'ny resaka dôla indray aho e! Efa aty an-dalana kosa ve akia? Angaha tsika izao any an-tanàna ka? Aiza moa ny alalanao raha mipoitra tampoka eo iny e! Sady raha iny toetrany iny an, mety hahavita hitsongo-dia anao mihitsy ny farany. Tsy manao an'izany izany iny e! Fombany fotsiny iny mila vaniny iny. Ka le ilany vaniny aleo ianao ihany e! Aoka aloha tsy hipitika aty mihitsy fa ny aty koa tonga dia rivotra mitsoka be mamerina azy ihany an! Za mihitsy no tsapatsapaina fa za mamaly mihitsy ahako! Aleo aloha za no any Rasera a! Fa ahoana amizay hoa le resako tamin-dry tamin'iny hein? Angaha moa tsy notantarain'i Chantal taminao e? Tonga nifamaly tamiko tao ambony tao izy tamin'iny andro iny. Ah, notantarainy ka! Saingy inona moa no idiran'izany amin'izao resatsika izao e? Hein? Tsy noteneniny anao angaha ny valin-teny nomeko azy? Angaha tsy mba fandaminana ny sainy fotsiny no nanaovanao an'izany e? Nanakorontanana moa izany raha marimarina kokoa kay. Tonga mantsy dia za indray nikorontanin'ny kiala tao am-pandriana tamin'iny fa tadidiko tsara mihitsy a! Jereo amin'izany ako! Efa miteny izao aho fa tsy haka anao eny aminy dia mbola mampikorontana azy ihany izany? Ka mety hoe ilay mifanohitra amin'izay indray anie izany no mahafinaritra azy e! Esy aho hoe ry Dolin e! Aza miteniteny foana mihitsy fa ny vadinareo efa iny misy rivotra be iny an! Sady olona efa tia mifamalimaly amiko iny foana vao mainka ho loza ny afitsony raha sanatria ka hisy an'izany. Anaovana raharaham-pihavanana akia nareo amin'izay fotoana izay a! Mba asiaka-roa nanala rivotra azy raha misy rivotra izy. Ty koa ary kay no tena adalako. Zao ve lesy lesy vao milatsaka aty am-bovo le. Azafady rangaha fa tena nisy zavatra kely nitanana azy koa tany an-dalana dia. Tsy efa koboko rangaha. Le sipa ve? Efa koboko hoe nisy nahavariana anareo indray tamy matoa zao vao tonga. Hein! Hay sipa indray kay zany le izy hein! Elah koa lesy le dia mba nanadaladala kely tany letsy e! Variana be niresaka tamin-kala koa. Santal ary ny an'lah efa tsy hitan'lah zay hanaovana azy ka! Sa mbola te hitady olana hafa mikala Santal indray koa? Santal ve agaga tsony ry ty a! Eeh dia ataovy foana ry bainina a! Mbola elah koa aza no fatin'iny eo farany raha iny hasarotam-piarina iny fa ndao anie ho hitan'lah tsara eo! Inona tsony le ty no hitako amin'izany raha zany maty a! Sady zay mihitsy koa anie le mankaleo ahy mahatonga te hanana olona hafa indraindray e! Ny an'i Chantal na manao mety ianao na manao ny tsy mety ahitana kisma foana. Tss! Avelao any koa aloha zany fa leo be an'le resaka Chantal aho e! Na elah na le sipa tary teo toa vao mahazo kely de ny hampatsiahy an'i Chantal ihany no atao. Fa nga ohatry bainina sipa maharaka ny fisian'i Chantal mihitsy koa ny nalain'lah? Kobony tsara iny a! Eh! Tss! Fa aoka hoa zany kôzy zany fa ahoana aloha le afera manaraka e? Zay aloha le tena anton-dresaka eto fa tairo fa ela be e! Bandy koa efa tena kikina tanteraka mihitsy. Calme lah hoa, efa milamina zany. Zao a! Raha afaka pitso alina tsika manao ny opération. Azon'lah? Tairo andraso kely vetivety aiza le hanina teo? Ty. Ay, ty, ty le taratasy. Hitan'lah reto? Reto, reto le plan. Sady bomba be ry bainina ity indray mipalaka ity a! Zao, afaka makamaka aina tsara ialahy rehefa vita io. Aiza ao e? Mandeha zany e! Zahay dia calme fotsiny hoa! Kay! Mba mijereva ramose a! Oay! Tena azafady a! Ay! Tena azafady akia ry sipa a! Tena maika koa anie le bandy nefa ity koa ohatran'ny somary bebe olona izay ihany koa dia tsy lasa voadonako ianao a! Jereo ny zavatr'olona raha tsy vaky! Vera vao avy novidiako ohatrinona anie ireo e! Tsy manaiky aho fa tsy maintsy soloinao ireo! Ooh! Dada indray izany a! Zao e! Tairo fa soloiko ireo. Andao fa hiaraka amin-dry any amin'izay nividianan-dry an'ireo aho fa tsisy kôzy izany e! Ka tsy maintsy raofina aloha reto e! Handratra olona eo! Ay, ie marina kay! Tary rangahy fa ampiako ndry a! Hum, normal kely kosa izany série izany a! Raha ny taonany aloha raha tombatombanako an, ohatran'ny mbola le mety amiko tsara ity. Fa kialy ty ohatry ny bebe kizitina kely raha le poziny sy le firesany teo a! Tsia! Nefa io koa ve dia ohatran'ny vadin'i Tolay e! Tsy ohatran'ireny ihany anie ny sipa tsy mba mahaliana e! Aleo aza tsy manana raha ohatran'ireny an-dry Tolay ireny. Fa hijanona eo amin'ny lalana eo nga ianao e! An? Tsy hitako akory izay fanampiana mba nataonao anah teo fa vakina vera iray iny no raisinao dia eo ianao dia mihanahana be eo fotsiny. Efa vitako daholo aza ireto dia mbola variana ihany ianao ka. Ka. Toa mampime ahy koa ty ianao ty ka. Tena marina moa. Zany ve? Andao amin'izay ary aloha zany hijery an'ilay soloin'ireny vaky ireny ko. Sa tsy mazoto hiaraka amiko njy? Raha tsy hanaraka anao ve moa aho dia ahoana no azahoako antoka fa tena hividy an'izany ihany ianao e? Iza no mahita raha atsatoko ao fotsiny eto aho? Tsia, za kosa ve ry Sirikely dia hanao an'izany e? Tairo ndao e! Dia ho atao aiza aloha izany ireto vakina very eny aminao ireto e? Ndao fa misy daba-pako ry ampita ry e! Dia aleo ariana eny. Ah! Dia inona moa izany f'efa sens be ho an'lah zao Rahery a! Poince be mihitsy ity vao misaraka eto androany na dia mbola hoentiko hisakafokafoka elah any amin'ny restaurant akany ary. Kaiza kaiza rafotsy a! Kaiza kaiza rafotsy inona? Fa taiza moa ty no tsy nody alina ka an? Eh ty! Fa zavatra tokony mbola gaga foana ve zany Chantal? Ohatray! Fa aiza ny alalako na natory tany amin'ny vehivavy mitia tany ty na ahoana e? Io tsy fahatokisan'ity anah io a! Mbola faty an'ity io fa ataovy! Sady rehefa zavatra tsy atao mibandy rangaha zany endrikendrehana anay foana. Tena ataoko eo tokoa izany ny farany fa ataovy eo ihany. Andramo kely anie e! Mbola tsy tena hitan'ity mantsy izany Chantal izany rehefa tena mivadika adala. Zany ve ry ty de Irina a! Lasa adala eo tokoa ty fa ataovy. Lasa adala noho ny amiko. Tsy mime a! Tena tsy mime a! Fa taiza hoa i anona? Fa tokony ho aiza indray aho e? Efa arakareo anie fa bandin'ny alina izao bandy izao e! Marina ve ry ty? Eny hoa! Ha! Dia nahazo vola amin'izay izany tenisany e! Kotry, fa taiza indray no mbola nisy hoe nanao opération dia tsy nitondra vola nody izany e! Sady tranombarotra ngeza be no robaina tamin'ny alina a! Mangididy te handray vola be mihitsy sahady izany tanako izany ry Tôlainkeliko a! Aotra! Aokia avohay izany jerena ary a! Avohay akia! Aza mampime ry Chantal a! Tsy vao hoe maheno fofom-bola dia hoe mitady ho romantika be eo. Hay, Tolin koa mba voin moa ry Tolin a! N'inona ny avoaka? Dia inona koa izao ny ato anatin'ity sakaosy ity? Aza mikitikitika mihitsy aloha fa mbola avadika somme ireo a! Hum, ka sao dia mba misy zavatra mba tiako kosa ko. Dinga mitapy! Tsy azo anajanonana an'ireny izany hoa ato am-bovo. Heverin'ity fa raha hatratrarana an'ireny eo angaha tsy vao mainka raisim-potsiny? Raisim-potsiny amin'inona fa efa firy taona firy taona izay nareo no nanao an'io asa fandrobana io tsisy mbola hoe tratra izany ka! Ampiasao an saina ry Chantal a! Mila malina foana. Hum. Ohatray le! Fa tsy le rasirasiry ve reto koa le sere be mifanena amiko reto le ty e? Fa ahoana koa zao? Tena lasa an-dRahery zany ny amboara? Ah, ahoana ity Rajoelina? Aiza e? Ary mody tsy mahita koa ve nareo zany sa hoe ahoana e? Ah, manao ahoana Rasera? Angaha moa tsy efa nifampiarahaba tsika tamin'ny maraina? Ohatray, fa nga kobon'lah zany izy ity e? Ohatran'ny paosiko mihitsy azako. Olona ao amboninay anie ry tio e. Kôzy ve ry bainina? Eny e. Dia maninona ity no tsy mba hitako mihitsy rehefa le za mankany amin'ny lisany reny tsindraindray e? Miafina angamba e. Fomba mihitsy io. Fa ahoana koa aloha izao fikanareo izao e? Fikanay ahoana ry bainina e? Fa zao miseho forever be ety andanany ety izao ko. Tsy le, aleo lesy ny olona mba hifankatia e! Avelao rangahy zay hiaina ry bainina a! Tsy nifanarahana kosa rangahy zao a! Ohatray le! Fa tokony hiera amin'lah ngah vao tokony hiaraka am'ze olona tiako le! Dia gaga elah! Tsy milay rangahy ny ataonareo ô! Ary aleo mibandy hiala fa tsy. Tsy azoko mintsy koa le ty! Fa ahoana Rasera? Misy zavatra tsy mampilamina an'le rihina aminao koa ngah mamatoa tena sorena be mihitsy izy nahita antsika teo a! Tena tsy fomba ny mibainina eny amiko mihitsy izao. Esy! Manao alahelo toerana nenao e! Olona efa manambady iny izy dia ataoko inona ka! Oay le! Humm tena arako a! Ary tena mety ianao mihitsy ange izany kay le sipan'i cousine lery tamiko indray mandeha izay a! Aiza e? Fa ahoana koa rangahy ireny fikan'lah tamin'ny atoandro ireny e? Ka. Ka momba an'izay mihitsy izao io mbola tongavako aty amin'lah izao io. Fa nahoana le ty no de mifanitsaka tsika? Tsy nanitsaka an'lah zany aly ty teo ah! Vita fa zany e! Sipa tokony poinsa be taminay anie le ty reny e! Le ty ndray no nandoto rano. Tch! Aza ohatry ny zazakely eo koa rangaha ry Dolain fa tsy. Nareo rangaha tena tsy. Aiza ary ny ahafantarako hoe sipa kôtianareo koa reny le? Sady tiany koa ne le bandy ka ataoko ahoana ary e? Tsy milamina rangaha le zany. Eeh, nareo efa manambady indray ary ve ny andrasanay alohan'ny hanapahanay hevitra eo fa mba mila manana ny anjaranay amin'izay koa rangaha zay e! Ialahy anie efa manana ny Santal Radoul e! Eeh, tsy hitako anie izay mahatezitra an'le ty amin'izany e! Sipa mipetraka ao ambonin'ny lisany izy hatramin'izay tsy zakan'ny lahy ka ahoana no hoe ho zakan'ny lahy vetivety eo e! Sady amin'izay koa na ny vadin'ny lahy koa aza anie fantany tsara Radoul e! Ko raha tsy sipa adala izy lesiko. Eny hoa e! Efa lasanareo aloha zany ny entanako. Sady misy marina ihany koa ny kozan'lah zany e! Za mihitsy koa no otrany hoe adala. Azafady rangaha bro fa tena hatezerana ratsy place iny e! Sur e! Tsy manan'olana amin'izany koa rangah tsika ry bainina a! Dia ahoana? An? Efa kobony iny izany ny aferanareo? Ho kobon'ny kala ange fa mpamaky trano sy ny tariny tsika e! Indrindra moa fa ialahy fa ialahy zao ny ankiziny. Hum. Tandremo ialahy sao minantsanantsana any fa tsy mbola fotoanan'izany mihitsy izao Radoul a! Mbola tsy hain'i kala izany fa rehefa tonga ny fotoana hampahafantarana azy an'izany fantany eo foana izany e! Ialahy anie ny tapoka amin'izany eo aho vao very eo ka! Sady mbola vao haingana koa nge nenay ry bainina e! Fa kala ohatran'ny lasa tsy foko izany mihitsy a! Tafalatsaka koa nareo izany a! Aiza kosa rangaha? Aiza ry Chantal a? Avia aloha ty aty. Inona indray ny eny aminy e? Ary aza kizitina be rangaha fa tsy mba afaka antsoina hiresaka mihitsy ve e? Ka inona hoa? Misy sery izay ihany raha mety amin'ity. Sery inona ka? Sa ohatrin'ireny fatao ireny ihany ilay izy? Hum, tsy misoloky indray aloha amin'ity indray mitoraka ity ka. Miova kely. Fa inona izany e? Misy papa saosy izay ihany ry ty a! Mitady sipa kely lery. Dia za zany no tadavin'ity? Izay mihitsy ko! Hakana vola ry anona! Ty ve tsy te hiadana e! Ary sao dia heverin'ity fa makorelina ary aho? Mba vadin'ity ihany ve ry anona dia izany nataon'ity a! Mampitsabaka fotsiny. Le ty e! Fa izay manao an'izao rehetra rehetra izao hamelomana anareo izany tsy mitsabaka? Nen'ity hadalanako! Za nga no nanery an'ity hangalatra? Za aza aizan'ity vavy eo a! Rehefa hibidaka amin'ny vola azoko avy ity tsy malala maty ka. Ka vola tonga ato an-trano ve ry ty tsy hilomanosako a! Sady adidin'ity koa anie ny mamelona ahy e! Ela be izany e! Ataon'ity ve le izy sa tsia e? Hitadiavako sipa hafa vonona handray vola raha tsy anao. Tatahana fotsiny anie ry anona fa tsy hoe iarahana mandrakizay e! Ty efa galifantsy io indray ve no ampianarina an'izany e! Galifantsy dadabe anareo e! Hatray! Ary aiza tenitenenina kely ny raiko ry Chantal a! Avy amin'ny dadany izany e! Sady hay le ramatoa ty kay mihaino resaka be ao fa viantotra tsy mahay miaina. Fa ahoana kosa izany ataonareo izany ry mama a? Resaka mivady aty ve dia tokony ho henoinareo? Resaka adala ve tsy ho henoko tsara e! Sh! Tena efa mitapy mihitsy ianao ty ry Dolin a! Ratsiratsy fiaina mihitsy. Ojay le! Maninona anareo koa mibandy e? Taiza koa no mbola misy lehilahy haniraka ny vadiny hiaraka amin'ny papa saosy izany raha tsy ianao? Angaha izy ity vady tsy tiana ry anona? Tsy anao aza any. Na dia mahasorena tahaky ny inona azy kala ihany io. Nareo koa anie tokony tsy miditra amin'izany e! Zay mihitsy ny blem an'le nareo mihaino. Aa aza mitapitapy ohatran'io e! Na dia matim-bola tahaky ny inona aza. Tsy hitan'ity fa na mama aza miombon-kevitra amiko. Mba efa olon-dehibe ihany tony ka manao fiainana Dakota. Indray ny tsy hitako a! Eh, mijanona koa rangaha! Dia efa foza izany ny vola tokony hiditra. Mba hafahair ihany na fa zany kosa aloha tena tsy miditra e! Aleo ihany miafy amin'ilay misoloky. Lety, sady mba ajanony any amin'izay koa rangaha le asa ratsinareo io an! Io foana no nahabotrabotra anareo teto hatramin'izay ka ajanona ahoana e? Hein? Rehefa hiletra hanina amin'ny vola azo avy amin'io tsy mahalala hoe asa ratsy fa lerana ihany ka zao vao hoe hein. Dia mbola io koa namelomana taranaka. Taranaka mbola tsy misy zany e! Sady mbola tsisy eritreretina akory aza e! Enao aza zato efa manahirana ka vao maika ho ampiana. Sa. Manasa ve zandry Santal a? Otri, Hery! Manahoana aloha rangahy nareo e? Manahoana e? Fa raha Dolay no tadiavinao aty sahady amin'izao tena mbola tsy ao a! Nga moa tsy folakandro le fotoana ka? Ko tena za mihitsy ka! Ko maninona izao sahady anona dia tonga aty ka? Mitetitetika kala tandro indray anona! Ko raha tsy inona kosa rangahy ry Chantal a! Mbola tsy ho ao aminareo any aloha ny atin-diako e! Dia mbola tsy mitady an'i Dolin koa aho. Ohatray, ka inona moa izany no ataon'ity aty an-tranonay aty raha izany ka? Sao dia mba diso vavahady nidirana ary anona fa tsy tokony taty. Ah, ny tena aty mihitsy ary hono ilay vavahadiko. Ko ty aza miteny fa sady tsy ho ao aminay no tsy mitady an'i Dolin-ko. Tsa, mbola ho ao amin'i Rasera ary Chantal. Maninona tsara hoe ry anona? Fa inona izany no itadiavan'ity an'iny? Ka izy iny anie ry kala Chantal no miaraka amiko e! Andriamanitra ry kiaky sy neny any am-pasana ô! Fa nasesy dozinina tany re itony lehilahy maty eritreritra itony e! Ohatray le! Fa maty eritreritra amin'ity ahoana koa moa izany loha e? Fa nga ry anona dia tsy mba nahita vehivavy hafa mihitsy ah! Fa maninona an'ity koa izao nefa Rasera e? Mba hafa fotsiny ry anona a! Maka ihany ve ry anona dia sipa tsy ampy tsindriako ohatrin'ireny. Tiako ohatra ny sipa mitapy le. Inona moa izany ny idiran'i anona amin'ny olona miaraka amiko e? Nga izy ity olona miaraka amin'i Dolin ka hoe mila voatsindrin'ity? Tiako mahay vava a! Ny sipan'ity no tsy mahazaka ahy eto an-tanàna eto ka aiza aho no tsy hiteny hoe tsy ampy tsindriako e! Moramora kely ty vava ry kala maivakitsaka maty kambo ty an! Henoko ety an-davarangana ety daholo anie izany e! Iza koa no mba ho voatrindrin'ity? Fa tsindrio io aza ny mahita lana vaniny sy lana ady amiko foana vao mba mahita mahazo zavatra tsara sy mihetsiketsika kely. Mba aza mifanala baraka ry anona fa ty koa tena miseho milay tsy. Iza no nanao voalohany teo e? Mipetrapetra tsara rehefa tsy tiana hatao e! Mba vehivavy ohatran'izao ihany tony fa be felonana. Ary miakara aty amin'izay ry Hery a! Inona no mbola andanianao andro amin'io eo ambany eo e? Ok rangahy, sy olana angaha ry Chantal fa aleo ny bandy hiakatra aloha. Nareo koa mandeha any ty e! Sady zay efa noana be a! Fa aiza moa izany izay vola amidy sakafo ry Dolin a! Ohatran'ny hodian'ity adala be fotsiny a! Vola amidy sakafo inona e? Ohatray, fa ny vola amidy sakafoko? Tsisy e! A! Fa nga izy ity vitan'ny hoe tsisy ka valiana biraingina be ohatran'izany fotsiny? Fa tokony hoe ohatran'ny ahoana izany? Mbola ahodikodina? Tsy te hahalala an'izany ary Anna a! Omeo fotsiny ilay vola amidy sakafo dia tapitra e! Tsisy hoe tsisy. Le ramatoa ty! Ka inona ary no omeko an'ity eo rehefa tsisy e? Reny ty tolorana hevitra ampidiram-bola miavonavom-paty ohatrin'ny inona fa lazaina fa za indray no mampijabaka ko eo ny inona? Manao chantage an'i Chantal zany ty io! Angaha raha tsy nety nanao an'izany aho dia tadiavin'ity tsy ho velomina tsony? Tsy manam-bola hamelomana an'i anona aho e! Mba mahatsiaro tena nijabaka koa miantsy manao izay hamelomana an'ity. Atao daholo izao asa ratsy rehetra izao. Nefa i Anna mba asaina manao zavatra mba hanampiana ny bandy amin'ny fampidiram-bola, tsy mety. I Anna anefa no tena mpandany vola ato. Ataovy ny Anna an-tsaina izany. Enjehina daholo ity zavatra azon'olona rehetra vao mahita an-dRasera maha zavatra kely ity, na mila tsy ho araka intsony aza. Ka tadiavin'ny Anna hanindritsindry ahy eo foana ary ve io e? Oadray! Dia miveloma amin'izany raha mahavelona e! Zay kosa tsy hitady vola anaovana ny kiagegena ohatran'izany foana a! Ny felonana an'le olona ny an'i anona mantsy no be dia be. Ty koa sahala ny tapy. Tapy ahoana e? Mampilamina ny sain'ity zany ny mahita ny vadin'ity voatsindritsindrin'olona lava eto foana dia andihizan'ny olona. Ny olona angaha ohatran'i anona daholo e! I anona no mieritreritra an'izany. Ka tsy rarahako e! Ny fantatro izao dia tsy manaiky tsindrin'izany aho, sady ty aho izao mbola ananako an'le subwoofer mila anindriako an'i kala rasery io, isekosekoko, atatatatako be eto fa mody hodin'ity fanina fotsiny. Mitedava ry anona vola dia mividiana. Zay ny vavan'ity! Ka n'inona indray anona e? Tsisy rahorahonanao zany tsony eto a! Dia mikozy aza zay fa na hifamono tsy ho faty eto aza. Tsy ity vehivavy kely io no hisekoseko amiko eto foana. Andraisany vavan'le fil kely ty. Fil angaha? Sao mbô voan'ny seka be eto amin'izay ry Santal a! Fanajako an'i Anina no nandeferako foana tamin'i Anina teto hatramin'izay rehefa manery ahy hanao izay tediavin'i Anina aho. Fa heverin'ity fa tsy maharary anah angaha reny le tsisy vola ireny dia tsy avelan'ity hody ireny raha tsy mahita. Fa tokony ho tambatambazina indray nga i Anina? Asa! Sady mitsangana teo dia lasa mitady vola fa tadiavin'ity tsy hihinan-kanina izany izay! Mbay ty tany e! Mitsangana teo ary Anina! Mbay hoa! Mitsangana teo! Rehefa tsy mahatady ty dia aleo ho fatinao anany. Tsisy an'izany fa mitsangana teo e! Ty Miala ry mpamelona! Anina, Ty aleo ny mpamelona bandy, hoa! aleo ny bandy hatory mihitsy aloha. Tsisy hamela an'ity hatory izany eo fa ty indray raha dia ataoko tsy mahatombina eto raha tsy mitsangana eo hitady vola. Maty koa ty fa dia mba miteny aho a! Avelao aho za! Dia maninona nefa e? Ty e! Sao dia mba heverin'ity fa tarehy tsy tiana ary any no avelako felam-pialan'ity fotsiny amin'izao? Matiko ty fa raha izay hatezerako amin'ity efa miangonangona izay a! Ye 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 fa inona ary reto e? Misaraha! Misaraha nareo a! Misaraha nareo! Fa inona koa ty arbitre miditra sens unique ty ry mama a? Fa tena iza ve tapy mihitsy e? Inona izao ny adivana ohatry ny alika eo inona? Mbola ho azoko ity! Tsy manaiky an'ireny aho! Mbola miandry koa ry anona. Hitan'ity angamba izay Dolin rehefa mivadika izay ka. Lehilahy tsy vanona mihitsy raha ity e! Fa ity sy ny ataon'ity isan'andro amiko ve izany vanona e? Mba miara-tsy vanona tafiaraka ry anona. Jereo moa izany mba vava ataonareo, tena leo anareo reto mihitsy aho ka! Mahita tokantranon'olona aho nama fa tsy mba manao ohatran'izao ataonareo izao mihitsy ka! Ka ny zanakao koa io sarimbavy be mamono vehivavy io e! Raha tsy novalian'ity izao ny felako teo tsy nisy an'izao fa ty mihitsy no. Fa iza no nanaiky demone an'ity eo foana? Fil kely a fil kely. Aa dia mifamonoa faty eo ary e! Leo be a! Leo amin'ny fiainanareo mihitsy a! Zany rangahy raha mba misy filaminana mitsy ato fa dia korotan-dava. Eh, tony ihany ny tarika ady lava eo e. Raha tapaka lalan-drano ny ataon'ity aloha ireny koa dia mahita amiko tena ry Chantal a. Ny ataoko irery angaha? Fa mbola ho azoko ity fa sao dia mihevitra a! Tsy hatoritory eo akaikiko eo angaha ity raha alina? Mba hita ry e! Za no niala vola tamin'io fandriana io dia za rery no matory amin'io fandriana io raha alina fa tia miala any. Hay dia toy izao foana e! Mpivady ratsy fiaina ray trano! Leo a! Ratsy fiaina. Tantara nosoratan'i Mahandrianiaina. Nandrenesanao ny feon'i. Tahiana Nantenaina, Fiderana, Domoina Caroline, Safidy ary Naya. Nandray feo. Xavinor Andrianantenaina. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.